Tetikasa hampiroboroboana ny sehatry ny asa tanana no nampahafantarin'ny kandidà laharana fahatelo ambin'ny folo, Andry Rajoelina, raha nandalo teto amin'ny distrikan'i Ambositra izy. Hanao an village artisanal ngeza indrindra eto Afrika. Dia nareo manao asa tanana retraretra amena stand ao mba ho tonga ao daholo ny vahiny retraretra mba hijery hoe mahay asa tanana ny Malagasy an, fa indrindra ny eto Ambositra. Tetikasa miompana amin'ny tanora kosa no nasongadin'ny kandidà Andry Rajoelina nandritra ny fandalovany teto Ambalavao sy Antsirabe. Nanao velirano manoloana ny vahoakan'i Morondava kosa ny kandidà raha nihaona tamin'izy ireo. Velirano voalohany no teneniko anao sy holazaiko anao ry vahoaka Morondava. Rehefa lany filoha Andry Rajoelina dia hovitaintsika ny hopitaly manara-penitra ary zao mbola asiantsika scanner manara-penitra ihany koa ao amin'izany hopitaly manara-penitra izany. Velirano faharoa no ataontsika ho an'ny tanora Morondava. Ho ataontsika gradin manara-penitra sy asiantsika pelouse gazon synthétique.